Oa Frédéric, atsika tô moa raha hagnano tô fogna? Anà zalahy mbô mitadiava asa fa mijaly zalahy tsika tô e, tsy tiako anà mandeha mangatangataka raha amin'ôlo akagny fogna. Oa madame, ke ino moa raha azoko atà? Za andeha hamorcer patron regny hoe tsy maintsy raisindre hiasa? Za anie madame ambarako anà tsara mbô fa miezaka mitady asa fa za tsy mahita. Ary anà anie tsy haiko problème anà agnatin'ny tragno ato e. Anà mihinagna, anà ohatry olo jiaby e. Ino ma rô tokony ampiasareo anà amizany? Za anie tsy mahita asa, atsika mahita hanigny hohanigny zany fogna. Mahita hanigny hohanigny moa mitrôsatrôsa i fô? Afa firy compte-nazy amin'ny Air Franco akagny? Amin'ny vôla. Mangala fô anà mandresy akagny. Asa mbo voahefanà ôdzy anà amin'ny tsy miasa aby. Zany le madame problème anao e. Zany tsy olagna zany, zany mitrosa zany fa tsy anao e! Ary regny regny tsy nde agnaraka za zany re! Tanà anie madama e, amin'ny franco reny efa angalako raha e! Ary igny namako igny, igny tsy tsaky hitory za igny, zay ny ologno niara-nisaoma e! Ary tragnontsika tsy hitandre, magnano zany koa mandresy igny, igny tsy mahita tragnontsika regny, tsy haiko raha ampiasa lalana amizany. Ary raha ambarako anà manomboko niany, za tsy nahefa ndividy raha amin'ny Air Franco arô, compte-tsika ka fa maro! Afa mandeha 300! Ma za rô megnamegnatra am raha magnanjany e! Hein! Sady zany madama zay tao anà agnaby agnala baraka za boka anà zany. Anao hitandre misy mandeha mividy raha amindreo reo eh misy vôla fô zreo zry nefa mitrosa. Anà aza mandehandeha rô fa agnala baraka za anao mividiana antany hafa koa mividy raha fa aza mandeha rô. Ke ziska friagna mô nao trosa ifontoko ka fô. Anà kô migadra za tegna za ampidipidirigny am malonao. Satria anah tsy magnaraka raha volagniko kely e, mitadiava asa e, tsy mety mitady eke e, midoko antragno ake fogna. Hein! Ana zany madame o grave ana zany, ino e raha iarahantsika mihinagna e? Dikan'izany za ko migadra, atsika roa miaraka voagorogoro amin'io e! Ha! Akory moa ana zany, ana zany boka tady hiala bala ana zany, raha iarahantsika mihinagna akato kely ana hiala bala ake moa? Tsy possible madame o! Koragna zany ajanonao akagny e! Aminah ka moa mbô misy vôla hely 40 amezana za fa zay misy raha tiako hely bazary irô vidiko. Hein! Tanà zany madama! Ana zay zany fa misy raha ilainà edy e, hividy lamba ozy enà. Nefa za amin'io ndraiky mitrôsa alanà. Dikan'izany za zay ndeha mandresy rô malôha anjia vôla 100 aminazy za vidianana raha zany. Oa Frederic! Oa Frederic! Tsy ndraiky fa fôntry loatra eky vôlan'ny mandresy amintsika zay! Nagnino moa anà tsy mandeha bazary akagny? Mandeha magnano docker. Hum ha? Ino madame ô? Marina moramora mandeha hagnano docker bazary zany hilanjalanja gonim-bary igny? Ah za madame tegna megnatra e, megnatra za hagnano zany. Aleo zany za mandeha mandresy zay fogna mbô zay zany ataoko fa mbô mety. Sady zany anie madame ô, zany tsy fandanja diplôme anakahy zany. Za olo managna baka ke andilanja gonim-bary bazary? Ah anà mba manao va raha possible madame ô? Zany tsy possible zany. Hum henay tsy possible anah tsy mandeha mitady asa, ny fotoako ake fô tsy haiko edy varany baka anah zany e. Ary enah ko mbola andeha mandresy zany, aleo zah miboaka mandeha mizaha 40 zany. Adiny raiky fô zah mahita zany, tsara ho enah zany. Hein! Andeha hagnano makorely madame? Aza oharina raha zany. Za mi demerde zany fa tsy enah. Mazava? Eh izy zany e, anah tsy hagnano raha kely e. Hein! Nangalako anah tam ray aman-dreninah tagny madame o tsy hiasa fa za mamelogno anao. Enah miambin-tragno ke zany za raha zany. Maman, isan'andro mihaigny am trosa fogna? Fa za tsy madigny raha magnantô e. Ah, za rô tegna vaky ty hody eky za zany e. Za tsy nahay fa hihinagna vôlan'ôlo fogna isan'andro e. Raha magnanitsy ndraiky arahan-tsigny eky. Angôvon-tegna tsy miasa, vôlan'ôlogno fô hoanigny. Ma, za tegna tsy mahadigny e, izy kô magnano io fô za tegna hody. Izy amin'iny nandeha tamin'ny babako ndraiky niniky tagny magnano ny directeur-n'orinasa zany, nefa izy olo mpitrôsan'ôlogno. Ma nahazo raha tsy vantagna eky antegna tô e. Ahahaha tsy maintsy vonoigny lalagna araiky to, tompoko le mandeha amin'ny Robertina agny zay, za amin'ny olo mbola nagnano vôla ary zay niany koa hitany tsy maintsy voataky vôla igny, aleo za andalo amin'ny lalagna araiky to igny. Tonga de miboaka am mandresy tô ha zay mety zay. Ary zio tetsiko andeha am lalagna mandeha aminaha tô nagnano nivily antany hafa agny milefa lagnako avy agny mahita raha fô izy io niany izy mivôlagna herignandro vôlanahy fa mipôdy ze efa mandeha roa vôlagna tsy ety nampôdy ny 100 ariary fa nody raha fô izy niany hela nanaovany nehinehina azy ndraiky findramagna vôla amin'ologno moa tsy etany aminahy fô izy ndraiky tô. P ah tsy Robertina, andraso edy, andraso zavako tsara. Ah izy tô eh! Ary izy ndrendra tegna nagnano filoara mihitsy eh! Eto ko fa baraka zalahy eh! Izy amin'io olo fa nivoniako. Mbala nagnano fanao edy za koa. Tssss. Hum hehe, magnano mihatrihatry lôha anà Frederic. Eh sa salama madamo, salama. Kaiky anà i Frederic amin'ny antso io aketo fa hoa atana lala maty lalagna mandeha aminakahy akagny. Hehe, manakôry tsara mô fandehan'ny vôlanakahy a, za ze tiako maregny valiny, tsisy e maregny afaka maregny eky mô Tonga de fambara za decision nao am volana hagnefa sa tsy hagnefa. Hitanà madame, volanà zany anie tsy very fa maka toeragna tsara mihitsy izy e. Zany tsy maintsy voaefako zany. Ary zany mbola tsy ampafiry ny vola be aminà ka ny vola nitrosaiko taminà zany e. Tsisy raha tokony hiasana loha am'zany. Moi na magnano zah lefy ka tsisy fagnahy na havako tsy afizako vola magnanjany ke le anah tsinotsinoko anah olo ndraisigny mbô ho namagna mbô manjary ho tavandregny amy magnaraka ke le foko aminah vola zany zah tsy mahafoy zany aminah ampodiano volanah ka Frederic. Calme madame calme, ino ma raha mahatetry anah? Anah aza tetrin'izany. Volanah zany anie voaefako foana izany e. Ary za toa mbola tsy ndraiky hoe tsy nanagna hoe tsy hagnefa volanah zany. Zany tsy maintsy hitako fô zany. Afiriagna, afiriagna, anah ko nenagna herignandro ambony anah magnefa azy e, ze efa mandeha roa vôlagna vôla. Ah! Zany anie madame le ary ino le problème are tsy matoky ologno e. Afa ampiry ma za minenagna raha zany aminah. Volanah zany za tsy very fa mangala toeragna. Zafy tsara madame lakita regny, i kô haligny zay tsy maintsy misy raraka fô raiky amin'io. Ke ino moa idiran'ny lakintigna am trôsatrôsa nahalainao i an? Ke le fandraisana zany anie madamo e, mandigny vintagna zany hilatsaka aminà kintagna io zay izy. Zah tsy mahay vintagna na vantagna na ino fa vôlanakah hife. Zah Frederic ambarako aminà zah tsy mahafoy vôla magnan'igny aminà. Ameko roa andro anà Frederic ko mbola tsy aterinà vôlanakah azafady fa anà toriky. Aya, ok madamo, voaraiky roa andro zay fa tsy maintsy ateriko zany vôlanà zany. Ya, raha nà ze zegny atana lalamatiko aminakah aketo afaka roa andro zany. Ah ya, matokisa fa tsy maintsy ateriko zany. Hein. Hum. Ah! Tsy maintsy vonoiko lalagna araiky tô. Tô le mandeha amin'i Robertina tô. Tsy maintsy ampandalôviko amin'ny lalagna amin'ny tanimbary igny lalagna anakah. Agny tsy hitany akagny. Aiza ndeha hitako vôlanjy agnatin'ny roa andro zany. Izy mbôla manakôry, mankalefaka zah? Hein! Tsy mahay zah baka izy. Ah! Ary igny mandresy igny. Oh oh mandresy e! Fa ho anao Frederic e! Ambazo laolo misy raha volagniko aminah hely. Ya! Ke karakôry? Ah, en forme tsara ka. Hanome vola manao? Efa elaela volako aminao zay Frederic a! Ha! Mbola tsy agny lo resaka mandresy e! Mbola tsy resaka volanah zany. Fa zay hitanah io raolo tegna misy problème zay io e! Tegna misy problème matevigny mitsy. Problème inona rô Frederic? Tsy zany baka mandresy fa madame nakala olo tegna mpitin-jaza ze io, tegna mila vôla laolo zah eh. Vôlako aminao zay Frederic fa mandeha 800 mahery. Calme anah mandresy e, calme anah fa hitako fa vôlanah 800 zany e, ino ma raha atahorana amizany? Vôla indramiko aminah ko laolo ty tsy maro e, dimy aligny fogna. Oh Frederic e! Efa maro loatra volako aminao zay Frederic e! Tegna efa tsy afaka ame anao za. Oh mô mandresy mbô miangavy ma laolo e! Ke zay zay zany zavana fogna mantô fô laolo tsy mbô ampitrosana vôla dimy aligny hely zany! Tegna mafy kony laolo madame nakà ko tegna fa ho teraka mitsy e! Ameko anao Frederic satria za mbô misy anabavy nateraka vaiavy 850 volako aminao. Ya, anah matokisa amizany fa zany tsy maintsy fake volanah zany e, tsisy raha atahorana amizany. Volagna raika Frederic ameko anao e, efa anao io jiaby. Ah, ya ya, tegna misaotra mandresy fa tsy maintsy ezahako zany izy agnatin'ny volagna raiky zany agnofako volanah zay. Tadidio tsara Frederic fa nanao taratasy tsika farany igny, sao toriko amin'igny anao ô. Ha, Ya, tsy raha atahorana za amza fa za tsy maintsy voahefako e. Ty ary 50 anao de andana vonjeo ny miteraka e. Ya ya ok merci e. Ha, eto koa vao tegna problème am raha tô e. Kaiky zany raha igny zay natao taratasy le farany teo igny. Hein, tsy maintsy vonoiko aloha lalagna mandeha ambandresy igny koa. Tsy mahay za boka zy regny. Eh mandeha hitaky vôlana zy 850 agnatin'ny vôlagna araiky zany. Za mbôla mitapaka le andeha hita zany. Tsy maintsy ataoko lala maty koa aketo. Salama tompoko ô! Salama e! Anà zay efa ndiso trôsa koa. Ha! Ino ma problème amizany madamo? Zany olo magnefa volanareo e! Hum andraso mbola antsôviko ramose kay! Izy edy mahay trôsanare e! Wah zala! Raha zany kony madamo efa agnatin'ny carnet ka fa juste hoe magnampy fogna e! Ehe e! Andraso fa izy antsôviky. Aya antsôvy basy izy e! Wa rapapane e! Ameo akao fogna olo mivanga raha zany fa zany moa mbola hisy anao tsy mahay mamerim-bola koa. Zy ndreky ontsy olo hivanga raha zany fa Frederic e! Za tô tsy mahay feranare ndraiky karikarinenare i. Frederic? Ha! Ingahy iza no tegna zatra lalan-dririnina am raharaha ty? Ndraso za ndeha agny. Eh, nankôry ô? Ah, za aloha tegna manakory edy zany? Tegna hitrosa heloko eh. Oh Frederic a! Efa lany carnet raiky tô mitrosa anare ndraiky madame na fô. Za avy tô fa efa lany carnet raiky tô iay. Tsisy agnaran'olo hafa ka tokotry trosanare. Efa ni-calc efa ni-calculen'i madame na ka trosanareo am carnet raiky tô. Otrino total-ny trosan-dreo am carnet raiky efa lany io madame? Mon joako nefa mampisivy aligny sy enigny hetsy eh. Hitanà zany Frederic, efa entananay jiaby amin'ny dokany ty koa nefa lôsognareo agny. Ya, zany anie Franco tsy magnino e, matoa varinay ambanivohitra akagny, tonga de hifaiky izy jiaby zany. Ah, za Frederic tena lasa saina mihitsy za mandinika anareo ty, sao de araraotinao areo hoe tsika mpinamagna talôha tany, de tsy mba mandinika mihitsy anao fa risque atao trosa anie raha jiaby akato maty dokaninay ty e, ino koa raha hivilaomanay avy. Aaha, tsy resaka zany Franco e, fa za zany lalo tegna mba mangataka vonjy e, tegna mba ampitrosema lalo fa tegna sahiragna kony e, zay zay ka lalo tegna navary kapoaka raiky tsy agnatin'ny tragnonay ka. Ha! Za Frederic tena lasa saigny mihitsy mandinika raha ataonao io, olo jiaby io nga samy misy problème aby. Trosa ange fa mandeha 600 mahery aminay akato ary za tsy mihozatra amizio to karaha raotina tsara be kigny. Fa nampitra tsara Frederic fa za aloha tegna fa commence rivagna aminao e, tegna marigny. Na le laninareo ara zao fa te handondom-baravaragna anareo ndraiky madame-nao agny zahay io andeha anga hitaky vola reo. Fa izy koa nambarako anazy any Franco e, izy za matoa variny akagny tonga de fa jiaby za, tonga de fa payeko jiaby. Ah ka ke ino zany raha alainao aminay zay io ino? Ah ya, izy efa nosoratiko amin'ny taratasy teo le raha ilaiko aminareo akato. Lasa koa ny petrôly, menaka tavoahangy araiky, ronono, savony, klin. Ohoy! Ô reo, tsy efa horitiritinao eky raha jiaby agnaty epicerie-nay ato rô. Avy eo, ah ya, 250 izy jiaby tô e. Ya, 250 izy io, ya. Ah, hanokatra carnet vaovao koa tsika zio. Efa fagnarahako an'i Tondra i andro any Frederic tsy digninao edy e, sao hifanome tsiny antsika roalahy amin'ny fotoana farany. Aha, na ndraiky tegna mahazo matoky fa tegna tsy maintsy hifaiko volanà reto e, tegna izy le nivolaniko taminà teo koa fa matoa za varinay o, tonga de efa mipotika izy jiaby. Ao, reto entana ilainao ary reto, izay soniavinao amin'ny faran'ny carnet aketo rô. Ah, ya, tsy magnino ndraiky zany, soniaviko izy tô. Ah, ok. Ya, mandalo e, misaotra betsaka. Ya, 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 ya. I koa tsy voahefa ny raha nalainy regny am fakarany varindre zany misarika antsika roa franco. Asa mampagnino anah koa tsy magname izy regny. Na lelanindre zay fa tsy hay raha atao azy. Raha jiaby akady doko ndiritrigny aminjare io abe. Ah, anah calme anao e. Tsy maintsy ataoko mahita zah eny am farany. Aô, hitako eboka zany. Tiako va avy akato igny, za ko sy nanambady madame Kota igny, tegna araiky daty no nampakariky, satria tegna tiako marigny izy igny, ah sambotra za ko nahazo vaiavy igny, zay. Ao, mbilaza hiditra akato. Ody ato chérie e! Ma, vadiko donc havo zany e! Allô, mandroso chérie, midira! Ah, ah, hiditra e! Akôry ato chérie? He he, tsara foagna e, gagagaga za chérie nahatsiaro nandalo taminah tato raha nisy ino rô? Ah, tegna marigny raha igny fa zay tegna nisy problème hely tegny, zany tsy nahatongavako taminah tato e. Zany za ka chérie fa kalokalo tsisy raha hohanigny anah tsy mbô mandalo tsy mbô hodinina donc jalenah hein. Ah tsy zany baka fa zany mitsy nandalovako taminazy eto nindesako raha aby reto igny haika anao ato fa tegna sahiragna marigny. Humm naro eky izy reto ndre chérie ko eh tegna misaotra anao eh tegna tia anah marigny za vadiko eh fa nisy problème mintsy donc anah matoa tsy nandalo taminah tato. Aya, tegna zany chérie fa tegna nisy problème marigny zay hitanà za nahatonga zay teto sary nandalondalo igny. Za zay aminjay zany nandalo aminà ao to nitonga raha aby reto fa eky zany antegna tegna sahiragna e, za no tonga saoko reto. Avy eo tô misy vôla 5000 hely amekenà koa. Oa chérie izy io moa 5000 fogna zany rô tsy ampy zah e. Calme anao, calme fa amin'ny herignandro io koa za magnome ho 200 anà koa. Aa zany? Fa za malou chérie misy raha koragniko aminao e. Za tegna faly e mitongavany vaovao tsara, tsy haiko enao tsy ho faly e fa za faly. Ino ko vaovao tsara be zany chérie mba raha za io de. Hanomboka za antotra amin'ny foagnana aketo zay hikoragna azy. Oa zalahy e. Ya, mipitrake basy, koragno mba karazany fa tegna liagna za hitantandregny izy zany. Hitanà chérie oe, za hitanà io donc be kibo za chérie koa e. Oy, na nagnino iky? Hi, anà karaha gaga ndraiky halako e, anà karaha tsy faly ndraiky. Ya chérie fa anà dako ingiako hely malôha e. Nagnino oaha ana aza beky mandeha koragna antsika mbola tsy tamintrena fandeha. Tsy zany baka fa ravoravo loatra baka zay naregny raha nivolagnina teo igny tegna falifaly loatra e ka tsy maintsy mandeha hely zany malôha zaha. Ke ôlo faly la tsy iarahagna amy vady fandeha akagny manôkagna agny ana ravoravo. A amaregny za ampody aminah akeo amaregny. Ya ba chérie ko ok bassin matoky anah za he. Ya ya. Ya andeso edy vôla e sao de fôna tsy minday. Ah ya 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 ah ah. Ma, ravoravo loatra zany izy de handeha. Tsy azoko anefa liagnanazy. Ah, gidragidra raiky igny, bikiboky hein. Tegna tsy maintsy ataoko lala maty aloha aminazy eto e! Hum ha! Za tsy idiran'ny problème am raha magnanjany, aiza ndeha ataoko vola amilomako azy izy bikibo zany. Antegna amin'io tsy olo mbô miasa hely e! Ouh! Ataoko lala maty. Oara vade mbô malakilaky la raha tanay ka ô, androko ny fa mahay matsagny e. Oa madamo e, mba za zany akama tsy vitanà raiky mandeha magnano izy zany, hiaraka hiaraka aminakà koa moa na. Oa, atsika rokony miaraka mandeha akagny e, satria vôla aminà. Aa, ary antsika niany basy kôdia raiky, hafahafa dalagna antsika tô niany edy e. Hafahafa manankôry, lala be i motsy tanà. Zany le tsy hialako aminao edy e, zany volako hoe ndà fô na raiky magnano bazary zany. Ino raha ndividianako raha akagny kô tsy vôla avy aminà, alô tsika andeha. Aa, ary alô basy antsika. Lalagna antsika niany zao de hafahafa ho za tamina ty. Zay, andraso basy gadrako tragno tô igny, amarino vôvô rô na mandigny za. Lala be kely, ino moa raha idohako am vôvô rô? Aa, ato fa lalagna antsika madamo e, ato mbô malakilaky akato. Ma, ana tokony mbô hafahafa e, hatsaragna ny magnaraka lala be tanimbary tô de antany tiagna imboagna. Aa madamo, agny kony mandalo am mandresy agny e. Ke nagnino mô mandresy? Tsy tanà madamo antsika nagnano vôla be moa tsy tanazy. Alifahagna anabaka zany. Za fa mivôlagna mbô mitadiava asa eh, tsy mety mandeha mizaha. Zany fa boaka ninà madamo, mitadiava asa mitadiava asa. Zany efa mitady fa mbola tsy mahita eh. Ary za tsy afaka nagnano forcer ologno hoe amea asa za. Dikan'izany boka lala be efa lala maty aminao. Ah dako zany madamo, tsy maintsy atao lala maty malôha igny. Ma, hafahafa eky eh. Za tsy tia raha magnantô eh. Ah, anà madamo tegna aza magnano raha magnan'io fa ambarako anà madamo mamay le piste ze ambarako anao eh. Atsika tsy maintsy mandalo lala be igny, atsika koa mandalo igny problème be. Ke tsy gazety mandalo amin'ny tanimbary be tô avy eo mifontroaka aiza. Hitanà lalagna atsika e, tsy maintsy magnaraka amin'igny le misy aty Alamanga igny, azonao ono? Fa atsika tsy miboaka amin'ny lala be igny fa manjary misy problème hafa koa miboaka arô o. Oa zalah, za tegna tsy naharaka raha nagnantô Frederic e! Ary ezoviko môlovogna tsy gazety ô! Aah madame mbala misy vaiavy zay mbala managna vôla amintsika koa kô mandalo igny atsika niany hitany ary tsy maintsy voataky vôla zany kô zany niany. Eh raha ambarako anao eh manomboko zey ameza za fa vôla bazary fa anah tsy tiako deraiky aminah ky za tsy tiako mijaly magnaraka lala jiaby to. Hein! Zay edy madame ny akeo aminao eh! Tegna à l'aise anah fa magnano bazary fa manjary problème be tsy fankahitagna mitsy eh! Igny Frederic igny le andeha nomba amin'ny tanimbary aketo fa tsy daoko homba amin'ny lalagna mazava kay mahazo izy niany. Eh! Oare ô! Ô! Zahay ko tsy mandeha varinà fa mandalo amin'ny sisin'ny tomorogno eh! Mbola tsy koragna vary fa anà tadiaviky. Humm! Robertina. Azôvy koa moa i Frédéric. Igny tsy ndraiky vaiavinà. Aa madamo ô! Zegny ologno zegny ko ny i managna vôla aminah koa igny. Ilainà moa za mandeha magnatogno areo arô. Eky aminà magnatogna môramôra fa za mbô tsy digidragidra aminao. Ya, andraso ake za madamo e! Za andeha aminazy arô malôha. Ake tsisy mijanogno aketo zany antsika niany dia araiky fogna. Heky aby moa raha ndikoragnina aminazy arô. Ary ndà basa e, ndà, allo. Eh, mbala tsara Robertina. Ya, ao. Kay za ze amena tsigny izy ko za hagnagadrana Frederic. Eh, oa madamo. Anà tegna za magnano raha magnano zany e. Za nefa nivolagna taminà fô i fekiny vôlanà zany fa nisy problème hely anie za tena tonga za tsy avy taminà igny e. Anà boka Frederic tegna mahakamo za aminà anà tegna tia mankalefako ologno. Nameko fetra andro anà te ia efek zany ozy anà. Havy ze lifana momba ny tanimbary aketo za. Mbola takako ko anà. E ifek ozy anà. Za Frederic tegna fa tsy nahavita mivandivandinà izy zafady. Ary lalam-panjakagna igny fa natana lala-maty lesy teky. Tsy nampoizina boka izy tô tanimbary tô tanimbary anà. Akôry eky anà ze io ô anakôry. Hagnano lala-matiko amin'ny tanimbary aketo, aiza koa lalagna anazy eo i. Aha, tegna tsy zany madama, tsy hoe nataoko lala-maty lalam-panjakà igny fa za zany mbô sendra hoe mba tafandalo hely tatô fogna. Zao izy Frederic eh, matsagna za mitady tragnonare ary tsy maintsy hitako, tsy maintsy alaiko koa entagna jiaby agnaty tragnonare akao koa fa tsy hifehena môramôra vôlanaha. Madama ô, tegna aza atao zany fa tegna miangavy za eh, ameo fe-potoagna Magnaraka koa zagny fako vôlanà igny fa tegna aza atao magnano zany. Tegna azafady eh za fa tsisy fe-potoagna meke anao eky efa tapitry fe-potoagna zegny efa hela zay nanomboko izy ndroa herignandro anah mintsy nenagna ndroa herignandro nameko fe-potoagna ndroa andro ko anah avy te tsy niboaka anah na aminay natana lalamaty lesy teky anah ze mbola andeha andeha avarinah aketo. Ya madame ô, tegna mbô miangavy madame fa tegna aza magnano raha magnanjany anah fa gidragidra anie zany e. Anare miala akeo asa ndraiky reny antipako gôdra ake. Ya, mandalo ary zahay oe. Mandalova agny fa zah matsagna tsy maintsy vahininareo. Zao izy madame oe, sakafo inaro entigna jiaby valera ka alao antragno ka. Ho avy anie madame andeha angala raha agnaty tragnontsika akao e. Raha atao aiza moa entigna zany e, anao managna tragno anaovagna zany. Afindra amin'ny dadin'i Laboavina ka entigna antsika malôha le valera jiaby. Ma! Za Frederic tegna tsy tia fiaignana magnantô e! Tegna marigny raha volagniko aminazy zany. Afa izy zany madame ô! Tatery malôha entigna jiaby fa ko avy ake madame zany lôso entigna antsika reo e! Avy eo mety tsy mizahana. Aô, ata basy zany e! Alefahagnana fô mahatonga ze. Tsy nandalo Frédéric niany tô. Efa telo andro zay. Nefa isika kandron'ny andro nivolagnanay izy ninenagna hoe handeha tô. Jusque niany izy tsy eto habe tô fô. Ha! Kô tôdy zaha magnaraka, dikan'izany izy ilay fazazagna ty kibonah tô. Fa natany lala maty kô tô fa magnantsy andeha aminaha tô. Tegna ho tôdy masonangitra zalahy izy e, heky aminazy mandiana tô môramôra edy fa izy kô hitako. Mahita masom-biby izy, tsy nahazo vaiavy fa nahazo angatra. Andraso balôzandiga katamarin hely rô agny amin'ny epicerie hely rô. Handinidinihako azy edy mandra-pahitako azy. Hitanay avy natany lalamaty lasa teny amintsika aketo. Afa firy andro vola igny taminazy tagny. Tsy ary nateriny. Tsia, ahay momba any tsy hoe tsy handalondalo eto. Hoe atany lalamaty amin'ny epicerie aketo ma? He! Ndao ary. Atany fa avelako manitsinitsy entagna jiaby nindesiny tato zay. Ary tragno ningaigny tsara hitako. Hitanà alfahagnanà zany. Na tragnon'ny namana tsy hena. Zao izy Franco e, ana ze i nda mandeha mitady tragnon'ologno zany. Ary vôla zany ndeso mipody miaraka amina ovagny. Zare koa tsisy vôla, ndeso apentaka andre jiaby akagny, ambilà zare mipetaka am fôtaka agny. Ah zalah, ngiahy zany tegna tady hampisikigny zipo za zany le zalah igny. Ataoko mahita za izy niany. Ya, akia malôha basy anao za ndeha hizaha tragnonazy. Ataovy hita e. Fiboahany zigny zay baka, tsary tsy miboaka am lalabe raiky tô izy. Igny fa tsy hay tany niboahany igny afa izy io tonga ake fô. Na ino tsy anontaniana vaiavy matetitetiky dia araiky aminazy igny, araiky figiagia karaha ake igny. Ah ya misy vaiavy atsimo arô igny marigny mazagna namany ake. Mety sipany donc igny na mety vadiny. Igny mbô mahavelogno ôlo raha magnano igny. Miaigny amy trôsa fô. Draso draso andehanako am vay ah! Ary izy ty avy avy tsy nantsovigny toy. Mbola tsara Franco ô! Ah mbola tsara systema na avy anay mandeha aiza malôha? Aha, tsy izany fa zay ndigioka gym nareo keto felako taminay tagny. Ah, ya ameo izy ao izy madame fa hividy higiaka zy zany izy. Ny 500 sa ny 200? Atavony mille francs ngia zany maromaro. Ao. Zay. Zao izy mademoiselle sa madame o? Aiza moa Frederic amizao malôha? Na aza hitanay agnatiny mitady azy mintsy satria misy raha natany taminah tatô de izy ilefa raha tô. Avilagny izay izy tsy ary hitako, za zey mitady azy igny. Zay izy anaovanao filme zao mademoiselle? Mety efa fagnarahanareo mihitsy ity magnano sary manjavona izy de na magnano sary tsy mahita izy. Ha! Môramôra na Franco o! Ino ma mahatonga anah minenagna zany? Tsy efa izy mambarako anazy zany za mbô mitady azy! Point. Ay moa tsy ahitanao anazy izy ary ambaraza basy tragnonazy ambaraza za fitraosanazy aminay akato fa feno carnet raiky mandeha 69 i carnet raiky ko voanomboko amitraosanazy. Are boka tsy haiko raha tianare hatao. Tokony tsy amenareo izy koa fa hitanareo fa maro trosakatoko ndra tsy amenareo izy tsy za ndraiky nde nikily faha na franco edy e. Lava be resaka mademoiselle e! Anà mpiara-dia aminazy migiaka hao magnaraha amin'ny épicerie nay aketo. Firy boisson giagiahina re akeo mandamoro ake re. Dikan'izany tragnonazy hitana tarito am tragnonazy za hitana io. Ha, ologno tô donc mila raha e. Anà tô moa franco raha nigiaka ino loatra raha nigiahinà. Moramora anao mademoiselle edy e. Tragnon'i Frederic ambaraza tany misy izy. Sao dia nahaompako miaraka amin'izy tô akeo koa. Na za mbô tsy mahay tany misy azy oza na za mbô mitady azy ke ino fogna no ndeha hisiriana za aminjany. Oa. Ana ndreky karaha fa masiaka fogna. Sady na za tia giaka be tegny karaha fa tsy tia giaka mintsy. Karaha nasôfy za mintsy raha tanareo i. Hilefa ana zany, hilefa zany anao mademoiselle. Milefa moa fahitana za ka. Ary tarito amin'ny tragnon'i Frederic za oza. Za tsy mahay tragno Frederic. Point. Afa impiry ambarako ana zany, za tsy mahay tragno Frederic na zaho ara mbô mitady azy ke. Ambarana môramôra moa raha nagnanaovany za zeto i. Za bikibo anazy, tsa raha ambarako ana mintsy. Za bikibon'i Frederic de mitady azy za fa nilefa didy izy igny. Tsy possible zany mademoiselle, olo iarahanao ve de tsy hitanao tragnony? Sa anao antsatsaka? Enao i marary, ingiako anao eh, za bikibo tsy de tsara mitaoaoa mafy loatra. Araho malaky vaiavy igny eh, igny niany tsy maintsy hitany fô tragnony igny. Ndraso tsy maintsy iarahako antragnony agny igny. Tetitetika hiala maigny izy. Zareo amin'io mandamoro migiaka boisson akeo, magnaboaka latabatra lasa ambelan'ny épicerie akeo ke tsy hay ny tranon'i Frederic. Tsy ambelako vita mora amin'io izy. Ary za mba takatra ingahy. Ana boka mbô indao eky. Takatra vaiavy igny niany jipiky agny tsy hay na koa tany omboany. Ah, andraso malôha mademoiselle, andraso fa mbola tsy vita ny koragna, tsy haiko raha mampilefa anao aminay tary e. Oa, mbola nagnaraka fô Franco ndraha tô. Maharigny anao niany. Avy atô na. Hiady asiko ana avy atô. Tragnonà mila hitako. Zay izay. Tsy magnino zany fa ambarako anà tragnonà. Izahavana Frederic hoe andavatrafiko anà sa tse ka. Misy lambanazy ka ary hainao tragnonazy fa za aiza ankilifahanao. Anao haiko fa madamonazy. Zay izay. Tsy possible zany ianareo miaraka tragnonazy tsy hitanao. Ah ologno tô fa tsy haiko raha koragniko aminà Franco e. Za hitanay tegna niboaka handefa anao jiangitra za hiangitra anao i. Tsy mahay volagnan-draha. Humm ah! Ampodiky. Ary zareo zany ndre mifamaly mitsy hum ah! Za niasa mety andeha ka le ndraiky zany any vony ambadiky tôbily rohany aza mivony. Anare vaiavy ty ne ndraindraiky tegna tsy azoko mitsy e! Tambitambezin'olo akagny ndra tragnon'olo manjingery tsy hainare, magnekineky fahatany jusque anare be kibo. Sady ngiahy igny magnano lohany fanihy ngiahy igny. Za matakatra an'igny, atako mahita za izy. Za efa za handeha za. Hum heky aminao eto kony e! Tsy za ndraiky randrahognonao eto andro mantsagna jiaby tô. Misy le fadefaka franco igny oa reo e. Hum ha! Ary mafanafana le baba igny zany, za tany lohan'ny fanihy, asanjovy lohan'ny fanihy aminay roa, asan'ny asany nazy, hein! Atako lala matiko amle mpiserendre manompoko niany, ary vaiavy bikibo igny, igny tsy raha mety tragno anahy igny, zipo aby regny. Misy raha hitako madama avy amin'ny la fenêtre aketo. Raha ino aky zany kao? Misy olo ho avy igny. Andeha takotrosa amintsika mihitsy ologno igny. Voilà! Ke zany amodiagna an-tragno? Oa zala! Afodia tragno io za! Oa Frederic! Efa tsisy iboahagna an-tragno zalah trosatrosan'ologno tô eh! Zah tegna tsy mahadigny eh, zah tegna hody amin'ery mamako. Hein! Tsisy miala eto madamo tsisy miala! Tagno araiky anie mbola tsy laninao eh! Hody aiza ana? Maman! Raha tsy digniky, zah tsy maintsy miala fogna eh! Afodia amizay malôha tragno fa avy ologno rô! Oa zalah eh! Andro mantsagna be magnantô fody tragno fogna raha ata. Zay anaty manginagina amizay fa avy kony izy rô eh! Andraso dia tsy dika mankarakara aketo. Voilà! Karaha mpamapamaka tragno tô, mbô akato ery tragno volagnin'ôlogno igny. Ody e! Ody! Ody ato ô! Ah ah! Anay ndra maty. Ambilakafo ana niany, etsy sao le vola. Voilà! Ato la tsisy ôlogno, mety tsy akato daoko tragnon'izy igny. Voilà! Ary karaha misy rano am rangalavagna aketo motry ny fantampera mbola mafana mety ekato fa tragnonazy igny fa zigny mety nilefa azy igny ary rô kapa findesindesiny tam talôha igny. Ody e! Ody! Ody ato ô! Frederic, za ko mitokoahaka e! Hein! Mana vao mikoakoaka kely na niany fa miaro aminahy tsara na niany. Oa ratsy tagna oa! Tany fogna! Voilà, karaha misy olo minenanenagna koa zany. Ato moa misy olo sa tsisy eh? Ody! Ody ato ô! Ah, mety olo ambadika agny dôko olo nenanenagna teo igny. Mblay potianako aketo ko atao harivariva. I tsy maintsy ato fô tragnon'izy igny. Ary eroa ny vadiny tegna fa lôha araiky. Hotry Baba Koto fô. Maharegny tsara be lavatsofigny-ndreko atako aketo harivariva io. Za handeha. Mah, tegna tsy tiako zalah zaha ta Baba Koto zany e! Hein! Ke tetika hagnino zany anah? Ino raha tanà ino? Mah fa tsy eky valiako e! Izy niany koa tsy nalaky niala ta, tegna niboahako. Hein! Eka baka anah samborim-posiny eke anah. Mety efa aminazy baka. Mah, tsy zah ko nangala raha taminazy mô nao e! Ave koa le zaha ta Baba Koto miaraka aminah tsy tiako, tsy digniky. Madama ô! Samby miaraka mihinagna azy tsika fa aza misy miala bala. Ary ny any hariva, sakà veloko hisy bonheur varintsika. Ekeko baka zegny ahy harivariva ke nivolagniny teo igny. Mifoha tsika. Mah, zah tegna andeha eh! Efa milamindamigny raha aketo, ave zah alaina amin'ery mamako akagny. Ino ma raha volagniko aminah, tsisy miala aketo za fa samby aketo atsika. Tsisy mandeha mody mamanah zany. Ehe, zah andeha fô. Oa, ary karaha sokafina ndraiky tragno e. Olo fa lasagna igny ino koa raha tsy hainy kôfagna zy. Le ndraifiny fô sokafy fô le tignanagna fodia. Tsao mbola tazany fô tsika niany, avy lavitra erô. Mah, zah tegna tsy nahavita eh, tegna marigny, zah tô handeha na tianà na halanà zah tsy maintsy mandeha. Tsy maintsy miaritra madama ô, miaritra, akory moa nareo izany? Ary dokotera tsy mba maharitra jaly ela eh. Tsy nagnan'io aby Nathan nandeha nangala zah tam mamako ndraiky babako tagny. Anao amin'iny volagna directeur tsy haiko edy raha maha directeur anaze aky. Afa directeur antrôsan'olo. Ha! Mbala ho avy madama e, tsy ho directeur antrôsa zany e, mbala ho avy za ho lasa directeur zany. Eh ho hitako eboka zany. Zay, afaka malao raiky igny. Fa manakory zany zay niany koa hiboaka harivariva nitsangatsangagna anakory koa niany lalagna anakahy fa io aloha tsy maintsy miboaka aloha antegna e, hay moa antegna efa agnaty tragno ato fa tsy hiboaboaka, tsy olo gadra ke efa antragno ato fogna, za aloha tegna mahita hevitra e, tsy maintsy sikiniky casque moto nahy io za mandalo amy lalagna eto avy eo tsy hitany, tsy olo mahay zaha. Oh eh! Raha fa mahamay be to. Hitanao madama eh, rehefa voavoatra hany io, sasa hely casque moto reo fa maloto loatra azy io indesiko miboaka harivariva. Ana tô mora lefaka na moto fa nalafonake ilay isasagna tahino casque. Ha! Aferako zany madama fa tsy aferanao eh, sasa fô raha iraka sasanà zany fa za minday azy io. Ma ho lefaka ekena io eh hirodogno. Ha! Sagnatria ny vavanao. Nitontotry amin'ny barazin-tragno aketo za mbô mizahazaha olo mandalo lalagna igny. Za zany hoary niasa lôha amin'ny kibo anahy tô e, tsy haiko boka raha milômako izy tô. Ary raha tô fa mahay geda vao izy tô tsa raha ino ke tsy hitombo, tsy vy. Raha misy fofok'aigny tsy maintsy hitombo fogna, fa mandeha telo vôlagna. Ma magnandratsy saikin'ôlo ary Frédéric igny e! Tegna fitiavan'i za nafo be zay de saikiny zany nagnary za izy kôfa voanazy za bikibo anazy. Zay, ambola zaho andalo devan'i Liana aketo, asa aiza izy zay ary za niany mandalo aketo sa raha hainy, za agnatin'ny casque moto tô, azoko antoka za tsy mety ho hainy any. Ma. Mbô raharaha eky lalahy igny, izy amin'io tsy minday manteau, magnano casque manteau. Ya, mety solon'ny cache-bouche angamba igny, mety tsisy cache-bouche izy de igny fô natany solon'ny cache-bouche nazy. Mahafahafa ndraiky e, lôha jiaby mavesatra, navesatra an-dôhany. Ary izy ndre karaha mizaha atao fogna masonazy ndre. Ma, fa tsy hitako ndraiky izy ndreo e, tsy hitako sôranazy fa izy ndraiky hay fô hoe mitodika eto. Ary karaha nanangan-tagnana nagnano salut ndraiky izy rô ndre. Ahoana e? Voilà. Ary izy anie mbô nagnome finaritra hely. Ma, ary karaha nitsangana ndraiky. Hum, ialako tô. Ma, karaha pekin'i Frédéric ho anazy igny. Za kapan'i Frédéric pa tsy afany igny. An! De malakilaky malôha karaha nagnaraka izy zany. Andizohiko fô igny any. Za magniky fagnahena azy magnan'igny e. Tsy maintsy arahiko am tany omboany fô igny any. Zay takarako azy. Andraso malôha za hivôny ambadiky tôbily tô kato. Za ko raha tany igny niany asa manakôry. Zay. Ambilà zaho hagnano sary hisambosambotry môtôn'ôlo tô malôha. Fa ny ahy ndraiky koa takatra amin'ny moto-n'olo to migadra zalahy eh. Mantsy Frédéric eh! Izy rô ao izy hitingigny moto-nazy rô! Eh itsy Frédéric eh, za nanagna an'i Frédéric moto. Itsy izy, za impôty eh. Ooh! Ialako amin'ny moto-n'olo eto fa tsy avantso mpangalatra antegna. Hum! Ah! Raha fa mamay be mantoaka ilay mbala idirany problème hafa koa za. Zay! Ambilà ho alako aminjay casque to fa afa mafana fa olo-antegna jiaby agnatin'ny sto. Hoy kia! Hum! Ah! Soavasoavako anao tegna niala sto ndreo e. Wala! Karaha tsy nandalo lalahy ninday moto igny e! Ary izy igny mety tia za matoa izy te nizahazaha. Ooh tantaraiko aminazy problème anah tsôde fogna izy lasa ho papan'ny zanako. Tantaraiko aminazy asa veve tiany zaza agnaty kibonah tô. Tsy maintsy entôgniko erô fô izy igny niany. Za hagnano hikoragna aminazy magnano mody misy raha anontoniako azy. Ary izy rô ndre karaha nantotry ndreky. Wala! Ary tsy Frederic! Nalany mintsy ko nikasikenazy indreo e! Itsy hafany! Mpa! Matiky tsara be na niany tô! Mahita za lalahy tô niany donc e! Ô raha eto niany! Hoika! Mba hela havy zala tompony moto tô e! Satria bôka casque tô alafoko aminazy izy tô niany! Tegna tsisy vôla kony e! Afa zany fô eky solution hita farany andafo casque tô! Aiza olo jiaby efa tokony nangalako vola regny afa nataoko lala maty aby. Tegna fa tsisy clé oky e, afa tô solution farany andafokasiko tô. Ahoana Frédéric? Eh! Ma! Eh! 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 Ah! Ana ndraiky karaha ambory môramôra fôna, calcalme fô fôna. Ela jiaby zay moa na taiza fô lah. Eh! Tsy zany baka Liana fa za tezany tegna nisy problème maventy tegna maventy eh. Anà tô donc tous les jours misy problème fogna eh. Aha tsy hoe tous les jours misy problème fa i baka tsy miala amin'olo zany le problème eh, tsy maintsy misy fogna. Za tsy te hilala zany za Frederic, ino hevitrinao am zaza agnaty kibo-anah tô ino? Ambara za fa za te haino marigny. Aya! Tsotra anie zany Liane e! Raha anie mbola tsy teraka e! Ino ma raha tokony efa volagnana zany aminakahy malôha? Ozy! Izy tokony mbola tsy teraka e! Fa agnaty kibo-nahy akato fa mila karikaraigny! Za tsy maintsy mandeha magnano vaksiny isam-bôlagna! Za tsy maintsy, raha jiaby ilagna vôla, lamban-jaza, tsy maintsy ilaigny aby jiaby zany. Ha! Tsotra zany e! Ino ma raha ampiasarana amizany? Hitantsika fô lamban-jaza ndraiky vakivakisin'azany. Ary lamban'apaka za tazomina. Tragnonà mila hitako Frederic satria za fa matin'i Franco isan'andro Franco mitaladika an-tragnonà akagny mandeha mivandravandraka agny mandeha mizaha tany misy anà tsy maintsy hitako tragnonà Frederic zay za vao midôko skaiky moa raha jiaby vidintsika aminjareo arô raha trosainao aby jiaby tsisy vôlanà miala. Ke tsy azoko anie Liane e! Ino ma raha tokony andehanana amin'ery Franco rô a? Tragnonà tsy hain-dre zare mitady anà. Ha! Ke dikan'izany boka tsy haiko nanambarana zare dikan'izany. Oa za tsy nagnambara za moa lefaka amina. Lefaka zaha, mizohiny avy tafara ta zaha. Na tragno-anahy tsy tiako hoenika e. Tô niany Frederic tegna tsy votsorako anany raiky tô mbô hazon-dolo fa tsy azon-draha. Mbô hazon'angitra fô na indraiky tô, tô tsy votsorako tragno-nahy kô tsy haiky. Za, za ny Eliane tsisy tany za hitanay io e. Zaza ankilifanahy fa za hitanay tsy zaza za hitanay Frederic. Ana ndraiky karaha hiazotra ndraiky ana an. Ary aminjany tragno lalagna mandeha momba aminahy rô natana lala maty mitsy. En plus izany ana mitety lalagna igny mandeha magnano magnano kasikasiky tsy hainà kasikasiky nino. Aa ka ino e fa izy iarahantsika mahalala hoe coronavirus e, tsy tsy magnano casque mba fiarovagna e. Lefaka ana zaza ankilifahana Frederic e! Za tô tsy zaza e! Zay tana efa nahazohazo taogno hely. Wa Frederic e, ahitana efa commence reraka e, tsy mety amin'ny fahasalamagna anazy e i re. Impiry moa antsika mihodigny lalagna tô fô tsy tonga amin'ny tragnonare zany, aiza tsara be tragnonare Frederic, anà sao de mankalefaka zah e. Wa, ya, afa marina, afa marina tragnonay zany. Hum zaza kely fanahy Frederic fa za hitanay fa impiry ambarana za tsy zaza ndeha hikily fanahy fagnahinah za tsy dokotry. I i tanaly anay. Ino? Andraso isika hikoragna hely aketo agny am Vodimanga to. Ary fasy koragnanah fa za fa reraka. Hitanao e, za hitanay tegna manambady e. Nagnino Frederic? Ampodiany ndray tsy mazava aminah. Izy zany oza, za tegna manambady. Manambady enah Frederic ela jiaby zay raha magnano zany nasitrisitrikinah zaha. Ino moa raha tsy nagnambaranah zany zaha? Rehefa bikibonah zany za de mivava volo hoe anah tsy ahay fa hitaiza zaza tô. Za tsy mahalala zany. Zay aroa tsy maintsy mipetraka am lavatragno misy azy igny. Ah ah le problème ne Eliane na tragnonay igny ne tegna tsy tsaroako izy igny e. Tsy tsaroako mitsy very mitsy zay hitanah igny. Hitanah zany? Enao io are tegna nanambady lolo za tô e. Nanambady olo tsisy fagnahy, olo lefaka, olo tsy fitavandraigny am fiaignana karaha anandre fa ty ty vakiko loha am biriky io edy enandre. Hein! Môramôra Liane a! Môramôra! Ke avy am vadinao antragno zany fô tsy te haviantrika am tragno misy are zany? Ahodinkodigny nao am lalagna aketo fô zaha. Izy zany za tsy tsaroako lalagna mandeha aminay agny very zay hitanà io. Rehefa tsy handeha agny basy atsika, ndatsika zeto ndeha am franco agny. Ooh hein! Aza oharigny aloha Liane a! Andeha am franco o! Mamay be na piste rô e! Tegna mafana mafana mitsy! Tsy afaka mandeha agny za. Anay tegna olo tsy fitavandraigny marigny. Maty zalah zah eh! Raha nanambadiany loatra Jesosy. Bon, izy koa fa tsy hahefa am tany jiaby tomoniky zany basena aleo tsika andeha aminaha ka. Atako lalah marigny anah izy koa afaka am tragno misy zaha ka. Aya, izy koa andeha aminaha ndraiky tsy mino fa ato lalagna antsika e! Ino moa idirako zany? Ato lalagna antsika, momba am devan'olo jiaby, mbô hain'olo fa zah vadinah. Ato lalagna antsika za ato, ato malakilaky. Zah tsy magniky zany e, zah tsy pour zany, aleo hombakato. Ato za aminah zezany, tsy egny raha mora volagniko zezany. Ya. Afa misy lala matinà koboka am lalabe oika agny mahatonga anà tsy mahaseky momba akagny. Afa homba am lalagna antsokosoko fô tianà. Afa tsy mahazaka ôlo maro. Maro ny lala maty akato ambarako anà liana tegna maro mitsy. Mana oi ôlo lefaka tsy fitavandraigny am fiaigna. Izy kô hotrenà lalahy jiaby tsisy tavandraigny. Hein. Anà môramôra dy liana fa anà aza mihinagna raha magnanjany. Be problème koa raiky tô. Problème manino koa? Ehe, anady za miditra am raha tô fa ambilà fa za hivôlagna e. Humm, tsy haiko e, za vadinà fô raha haiky. Humm, efa androa za zay nandeha tan-tragnonare tagny, anà tsary takako tagny. Eh, ya, salama malôha Robertina. Za boka toujours salama matoa za mahavita mikoragna am. Eh, zany, ary zany tsô mbô tsy fidianana zany fa mety tragnon'olo hafa e. Tsy tragnonare ke le misy kapanà tô sa tô tsy kapanà agnaty sase tô? Moa, taiko am nazahoana kiraro tô. I boka tsy te fa tan-tragnonare tao, nivongosy kiraronao anà kofa tsy hitako. Ke, ke igny moa fa mahasolo vôla anà o madamo? Za tsy te hilala zany e! Convocation ny président fokontany tô mila raisina am tagnanao amaraintsika am malo. Na, nagni, nagnino tsara madamo? Convocation Aha, efa izy zany, za tsy tia malo aminazy eke fa amaraina koa tsika mikoragna. Ma, maty zalahy e. Tegna tsy raha zimadako madamo. Zay izy fa za mandalo e. Ah, akaiky moa i vadinà e faly mahafantatra malôha. Hum, tsy nahazo raha anà madamo e, amin'olo tia anà io. zany mbô fa haiko izy. Robertina, andraso ela fa misy resaka. Ino ko miray koragnanao aminazy izy ko fa tsy tiananigna aminao e, ko fa azonà taratasy efa raisy fogna. Hein, mangina de na hoe tsy diranà raha zany ho za. Ary mbarana maramaro am fitoriagna anazy, za ko migadra akagny, eo ala ndraiky kibonao io. Ary vola nisy tô afa avy namekenà nohaninà mitsy. Hum, tsy havoazako ka zany. Anà fo voan'izany, zany fa tsy ahoako eky izy ko fa zany mety hanao am-bilao agny. Ay, ary anà basy mitsaka vokan'ny kibonà io fa tsy zaha. Jaly tadiavigny. Ary enà moa ndeha aiza? Za ndeha, za tsy andeha an-tragnonà zany. Eh, tsisy miala Frédéric fa fialantsika tavy tagny handeha handrava tragnonà. Ke nao aketo anà hagnano hagnova programme ke tsisy zany. Tsy maintsy mandeha am tragnonà akagny fô tsika. Aa, ary miomàna basy anà fa miaraka akagny antsika maraigny mandeha amin'ny vaiavy akagny, am président fokontany zany. Zany tsy ahoako, zany tsy konteky, tsy jireky. Aa, ary samby mizaka vokany antsika. Ya, epoka tsika mahita azy. Samby migadra rô. Hum, ijoroako baka e. Ao, hitanao e, atsika hamaky fasana aketo, atsika avy eo malaky tonga. Nagnino? Ino moa hiboagna akagny? Lalagna be mazava eky mbola hagnino amin'ny fasagnan'olo akagny. Anà mora tia hiboahan-dôlo. Atsika andalo amin'ny lalagna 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 mazava be igny, miboaka amin'ny Air Franco akagny. Hum, Zagnahary e, tojo raha marigny marigny raha nikoragnin'i vaiavy tarô igny, nazon-draha za fa tsy nahazo raha aminà tô. Lala be jiaby Frederic natana lala maty za tegna malahelo am toetraignina io eh. Anah zala aza be resaka akeo eh! Anah ko tonga za ndeha aminah tô eh! Sa za hipody? Anah ndreky karaha magnorohoro anah tô eh! Ary tsika ndraiky kô raha fa commence harikitra enah ndraiky agnah karaha hagnano hijanogno ake. Hein! Tsy tanà moa za mahita olo avy am varavaragna anah rô tazaniko avy lavitra avy eto hitako rô ko tsy franco mandresy. Ma ke ino moa hampipody anao aminjany? Za zay raiky fô ndeha hampihosena zareo arô. Hein! Anah mandeha laoka rô anah rô ko ny tragnonao e. Hum antsika roa rô tiako miaraka e raha diandrezeko tsy andizaha za fa andizaha anao e. Ataovy hevitra elandreo reo zave magnaraka anah fara. Humm tandremo anah mihetsika eke Frederic. Ya ndaka baka anah. Tandremo balao edy e. Wa zalahy e. Ndao iky. Aa matoky anao edy zah e. Ya ya wa. Aô zah fa izy. Hum ha anah mbola hamono zah na liana. Diaviko lalana. Azovy tadiavina andeha rô moa. Mamy be ny aminah rô mariko anah tsara zany. Lôsy zah hein. Bye bye tango hein. Ooh hein. Mbola tsara anah. Tsara akory ay. Hum tsara fogna. Ino ma raha dianao atao azafady eh? Ehe, nagnaiza ma olo namana tarô igny eh? Satria rango ta bazary ere fa hitako. Ke lasa agnaiza namanao igny? Hum, ino ma raha tadiavanao azy azafady eh? Za misy raha itadiavako azy. Koa tsy ambaranà za raha tadiavanao azy tsy ambarako satria anao aminaha aketo. Ah, zany moa raha tianao eh, za vadiny. Faly mahafantatra eh. Anà zany zokiko sa zandriky? Nagnino? Za mahontany anao zaha, anà moa zokiko sa zandriko zaha? Oa. Eh, raharaha eky zany eh. Mety zokinao eh. Mety zokiko fa mbola tsy hay. Tsy zany? Anà zany moa le vadiny an-tragno ka sa vadiny ivelvelany fô? Koragna tsy etat lava eh. Ragnitiny akôna aiza vadiky direct aminà teo igny. Aa zany tiana ho e! Izy rô izy mipetraka amin-drô hitanà fotony kakazo rô mantotra erô izy igny mila andesinao atô izy fa za akato bikibo anazy fa bikibo trois mois izy ato e! Mila reroha avy etô fa tsy ana raiky fogna zay kô tsy miaraka aminazy aza mivandravandra atô madamo e azafady. Ino? Bikibo? Ia bikibo anazy ato misy zanakantsika e, zanakantsika roa vavy. Zanakanazy raiky fa moa tsy zanako. Anapaka koa vadin'ny vadiko tsy mety zanakantsika roa. Zao izy ngeh e, vadintsika tegna misy problème maventy hoe. Satria izay maregny hiatriky ankety am président ao arô de tsy maintsy miatrika arô tsika roa satria vadintsika zy tsy vadiky raiky sady tsy vadina zay raiky. Hum matiko tsara be izy niany. Za handeha e, za tsy ndy malo aminà diakoto moa za ndy hitady olo namana dia raiky. Hum haiko edy koa malo. Ô za ndraiky madamo edy e magnontany fô de tsy haiko izy na tsy himbarana fa za mbola magnontany. Aiza tsara be moa ka satria bka za nagnontany tany pitrahany tsy nambarany za. Asa koa mbola azy. Azafady. Ma, mitadiava e, karaha zany izaho tragnonà koa, anà mandeha mizany tany misy azy. Aa ia, ndao are e, velomana. Zohiko fo lavatragnondregny niany, tsy maintsy ataoko hita fogna. Za andesandesandreo azy igny, nahazo hôlogno zare indraiky tô. Hein! Ary ny tatiazako madama nandro revariva jiaby to. Za hiala tsy olo bikibona eritreretinao. Hein! Nandany kila baka na i. Raha volagniko valia. Anà boka tika zany andeha namangy tagny anà. Ma, azô ma nandeha namangy izy tagny? Anà sa zaho? Hein! Anà, za ma nandeha tagny. Ambarina tsy hitako moa nare igny? Zay izy Frederic e, za handeha hentigna anà hahoroko. Tsara ho enà zany, sady enà zey hiatriky raha maventy enà maregny, himalo zany am président. Zany anie madame tsy malo e, fa fagnazavagna fô tadiavindreo am raha zany. Ary olo bikibiko volagninà zany, zany olo minainay fô zany, zany tsy ninaha. Ampodian-dray mandeha edy vavana tegny Frederic igny, minehaneha hein! Kay moa ato tragnonareo tô faly mahafantatra e. Oazana. Azovy ko olo tsy mahalala fomba be tody na Hong Kong tsy tany. Zany za tazany fa tsy tiako. Anady ny tsy mahalala fomba ny tsy magnefa trosa ny tsy miatrike didy. Tonga soa anao madamo eh, za i andeha eh, managna mazahoana am Frederico fa za handeha sady enah fa bikibony, tsy haiko koa raha hidohako akato. Sady isaorako Zagnahary laste za tsy nanaranaka am lalahy magnani. Eh madamo tsisy miala eh, tsisy miala akeo. Za boka tsy madamo na manomboko niany, ajanony ok, za tô hody. Anah madamo ko tsy afa miala amizany enao, na manao va manakory. Hum, le bikibonareo madamo na moa tsy za. Katsaka agnaty lapoaly i Frederic e! Ze tsy mahatanty mbola ho agny hipitsiky. Mahana tsy etana zany fa tô niany andeha fo. E dia kô tô tsy ndihy malo aminao e! Môramôra anà. Matoa na nandeha agnatin'ny lavoka-tragnonay ndihy malo. Za tsy andihy malo fa za andeha angala vôlan'ny fitirahako. Point. Tsy haiko baka vôla ho azonà ake niany e. Ah sady zao anie Liane e! Anà anie tsy tiako e! Tsy haiko raha mbola niniana mandeha aminakahy to. Aa! Tsy tianà za dia nitirahana hangalana taranaka. Hein! Zany e juste niaraka fogna e! Tsara ho hainà zany. Ary nagnino anà tsy tia za zany nivôlagna tsy manambady e! Nefa anà mbôla tia za. Matoa ne ôlo niarahagna Frederic tiagna e! Tsara ho hainà zany, tsy atao hoe tsy tiagna zany. Tianà za matoa niarahanà, nazahoagna zaza. Za tsy hiala ato na indra koragninare na hagnapoaka basy re na hangala ino na hangala bomba na hangala ino. Za tsy hiboaka agnatin'ny tragno tô. Ho andry ambony fandriagna rô mintsy za. Zany mety am fahasalamagnana zie zany. Mitsilailay ambony fandriagnanareo arô. Anà mandehana lia nda ndana miboaka tragno tô i. Tsy mazava aminà mora ny koragniko tegny. Za tsy handeha ao za. Aza be ry miakamiakatra aky etation na fa na atorogna andro mafana be io eh. Ary aminare ka tsisy raha manintsy. Hein. Ary ataovina mifady hotry anabavinà regny. Hikasi-tagnagna za. Anà tsy maintsy toriko fô za kasihanà tagnagna. Za ndra tavo agnatin'ny lôha helinao e. Zay eh, lava loatra koragnanare zany. Za handeha eh, mahareta tokantragno Frederic eh. Zay, amaraigny za avy aminare kagny. Zahay roa. Atsika roa. Anà mangina anà lianina a! Tsisy idiranà zany. Tegna tsy hitana marigny otragnon'olo igny sady tsy novakiana lôha. Ha! Anà zany tsy azoko mihitsy koa anà zany e! Tsy hitako io tsy vakiako loha magnakôry aminao. Kay vôla mbela maty aminazy akagny. Humm are i misy raha mifagnarahanare re roa i. Hifagnaraka amin'ino ma zahay aminao? Humm tsara haiky aby, aiza vôla mbela maty akagny? Tsy hitako tragnony na izy tsary mandikandika ake. Koa hitako tragnony fa ny korontana mbelako vita mora ma igny aminao. Kay ino basy raha atanaze io? Tany ty boribory tany ty. Tsy maintsy hita eo fogna izy mihodinkodigna ake am farany. Atany fa mbelako vita maty am maty agny ma vôla igny ma. Vôla mandeha 700. Hein! Ho sahiraniko amin'izany izy koa takako. Anay avec raha misy fagnahana ela jiaby nefa moa nahira foagna. Haa! Aza tatazako ragna magnanjany e! Hein! Tsy maintsy hitako io za taminà teo. Ay ma izy tsy andeha eto aiza? Ary igny tsy afaka miala tanagna zany andeha hitady ma? Na izy antsoy eto kamo enke. Andeha aiza tany omboany andeha aiza? Tsy maintsy tamponner eto fô igny. Ataoko mahita za tsara amin'ny andro tsy ampoizina igny tsy maintsy takako fô. Zay izy zay. Zay akia malôha anao fa za andeha hivanga hentagna za fa commence lany hentagna amin'ny épicerie tsika akato. Humm. Misy raha manintsinintsy aminareo akato lahy e? Ya misy. Koa mahatsanga eky fifindragna nare tô e. Ehe, za tô indra moa entigna n'ologno tsy nagnefa trosanah fô izy batibataiko reto, tsa raha nambela kô tsy nitoriko tam président fokontany taze ndraiky président fokontany nagname lalagna za hangala entigna anazy, mangy ah nalaiko e, za tsy nahefa fa haiky izy tsy hagnefa ny vôlanah ke. Mbô zovy kô tsy nahefa trosa be voaentaka be tô ah. Zany olo hainare zany kony olo preuve avy aminare ke zare roa ny vaiavy hely rô igny e. Tsy ndraiky Frederic eky. Ao, fa iza edy zany? Atata marin Moses atao glacé. Manga he tavoa glacé eo he mbô tavotavoange regny. Ndana mandeha am ramose ke rô na mangala azy e. Nagnino ry nagnino entagna magnino mba tiako zahavagna koa va efa mahery andro be zany. Oa ramose andeha angala eau glacé zany e vôla ndraiky fanipehako am vadinao arô hagny. Aa ya ya anà moa izy ninday aiza moa entagna zany aiza? Izy rô am-posy rô entagna zany. Entagna anjôvy izy io madama azafady? Ma ramose oe za tegna fa tsy nahefa taminazy e fa hela nandiferako taminazy zay vôlanahy tsy eto nifeno, tegna nongongosiko entagna anazy e zy entagna Frederic. Ha! Ke tsisy entagna tsony zany agny nefa misy trosanay koa ny aminazy agny. Ma, tsy ndraiky vilagny edy nambelako agny anah zegny fa vilagny araiky edy. Ah, tokony hifanaraka tsika madame congélateur tokony ajanonanao aminakahy ohatra ohatra ndraiky télé nazy io fa maromaro volako aminazy agny zay oe. Hum za tsy mahay zany ramose oe ndako mandeha aminazy agny sao de mbola misy entagna anazy antragno hafa fogna. Ah zao izy madame, tragnonazy baka tsy hitako. Asa koa voaritranao entagna reo de mba mandalova ake kony anao mba tiako zahavagna tragno amle zalahy igny. Ah ia, andraso zave mipody ake ateriko enah ramose. Ia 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 tô glacenao ary tô iagny. Ia misaotra, zay ataoko mandalo malôha e ave mipody. Ia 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 ia. Zay vo tegna tsy voahefa aminjay volantsika satria entagna anazy fa nindesiny vaiavy igny aby. Gadraiko izy satria vaiavy igny avy eo tsy maintsy avy akeo hinday za am tragnon'i Frederic zany. Tsy ambelako koa tsy gadraiko le zalahy io. Ka na gadra izy zany moa misy vola ho azonao aminazy e. Za tsy te hialala zany Rosilahy fa tsy maintsy gadraiko izy satria tsika misy porofo nisy niavy ny carnet izy nitrosa tamin'ny epicerie tsika tato. Ataoko mahita za marigny le zalahy io. Mahita za tsotsotra izy tsy mivoalamboalagna avy eo manararaotra za ma. Afa mpiry ny volagniko ana zay nefa entagna regny tokony ho azontsika izy nalainy vaiavy igny. Ana volaigny tsy ao ana nda zahavo tragnon'olo igny e. E foana antragno ake. Anefa koa azontsika frigidaire igny afana fa tambagna tsika tato. Ah anah calme anao e, iny tsy maintsy azoko raha jiaby aminazy akao. Ino koa moa raha azonao agny? Ah za za maloha mbola madamo e, tsy maintsy avy ake foana vaiavy igny hitariky za am tragnonjare akagny. Atako mahita za le zalahy igny. Ela nanaovany azy zay fa ô finamanagna e tany fa tsisy fetrany izy io. Efa tara loatra eh, ana zay efa nivolagniko edy. Tegna tsy nandefitra mihitsy zany vaiavy igny koa tsy nindesiny entagna raha jiaby. Hum tsy mbô zaranà entagna fô nindesiny fa tsy hegninà nigadrainy tagny. Ah tegna hidra raha ty lianinay. Le tegna atahorako izy baka zany niny mandresy tegna maro ny vôlany aminakahy tô. Tegna miasa loha mihitsy kony zay io e. Izy ndraiky le franco zany azoko antoka franco igny izy igny igny tsy hangadra zah igny. Hum tsy eto zay wa kôl tsy asaiky hagnagadra anà. Kô kapokapokona zay kagny zay mbô nenà tany lôham-panihy. Ary vadiny mintsy no tegna mandrisika azy am raha tany. Ary ho hitana tsara be eo izy e. Zahavo fogna. Zany? Oh, tsy eto zay akory tsy agnasaky hagnagadra anà. Tsy eto voalefitrin-dreboka volan-dre marobe auto zay. Sady regny aloha na tsy mahita zany ndalondalo am lalagna eky satria ao lalagna jiaby lala maty aby. Ke nagnino moa anah Frederic magnano toy magnani baba? Anah kale mindram-bola amin'ologno aveke aminjegny atana lala maty lalagna akagny. Anah ze tsy mbô misy hinakinam-po mandiniky zareo am volan-dreo e. Mbô tavo am place-nah fô boka place-ndre zeo i. Ôhatra anah ze nisy vola tamin'ologno. Mandeha agny an 3 tapitrisa akagny. Manakôry fihetseham-ponah ka mandiniky volanah regny. Atavo am place-nah fô baka. Mbô mandiniha anao Frederic fa nao i fa tsy zaza e. Matoa fa niteraka fa nahazo tagno zany efa tsy zaza dikan'izany. Ke mba misia fagnahy papa fa. Ah ya anah zala tegna zay mandatsaka am raha magnanjany fa tegna ko tsy magnaniko anie mbariko anah tegna tsisy vôla e ino raha atako aminah ino. Kezi mbô mandiniha anah. Vôla regny tsy fondre ndeha hagnameo izy anah fa noho ny hoe anah mitaraigny aminjareo fo mangoroka zany ndre. Nangoroka noho ny anah nitaraigny hoe za tsisy raha hoanigny e, za magnanjanjany e, de namegny anah. Ary zire tsy namegny hoe ho anao tsy hifegny. Fa mbola hifegny ny fandinihandreo azy, de lasa magnantegna be ze olo zareo fa hagnefa anà. Ary ny findramanao azy tsy maintsy nagnanjany anà mbola hifeky. Izy ko mbô nagnano nangataka nenà mbola nahazo fa tsy nahazo beben'izany. Fa noho nenà nenagna hoe hindragna fa hagnefa de namendre be. De veke ndraiky enà tsy mandiniky anà tegna mampalahelo za papa toe-tsaigninahy io eh. Nefa tamin'ny enà nindragna azy, henà zala nipitsapitsa tamin-dre tarô nagnano na frein hotry amboavy tefaka regny. Ndeha nipitsapitsa hely amin-dreo arô na nagnano na frein. Havy fagnifagna azy zey na tany misy zare tsy tiana ho hita. Ma hafahafa kony rô na io eh! Ze zany za hiteraka. Na vôla hikarakaragna zaza tô vôla hitirahagna. Ery lamban-jaza regny tsisy aminaha. Mbô raha nanankôry loatra Zagnahary zah zany. Ze zany enah tsy mahefa na na handeha hiasa. Magnano kamo ke na handiha hiasa. Be plaisir nefa nenah kamo miasa. Mahagaga zany nenah io, anah minenagna fa misy diplôme baka. Diplôme anah nefa tsy miasa. Ambarana fidin'olo moa magnano dokera mandeha bazary regny, regny tsy fidindre fa noho ny lahatra mivemin-jagnahary. De tsy maintsy magnano zany enah izy koa tianah hanjary. Ary tsy mbô hainah moa hoe tsy aleo miasa zany mampiasa tegna toy zay hangalatra na hoe hikatram'ôlogno, anagnan'ôlo alahelo ny fiainagna eto an-tany tsy tsara. Mbô mandiniha lah anah Frederic fagnahy lah mbô alaivo ô! Izy koa otrenah toe-tsaign'ôlo jiaby tegna tsisy ôlo nanjary eto ambonin'ny tany e! Ode! Ode! Andraso hely malôha liana zany vao any am lakozia kagny e! Ataovy tsy eke za, tokony misy ôlo magnontany za. Araiky be tsy maintsy mandresy zany antaky vola le valotsy aminakahy igny. Aa ia ntana eto za miambigny azy ana indraiky tô mbola eky baraka tsara be na niany tô. Ah mandroso ana ramose mandroso aza mihafahafa mandroso mipetrapetraka. Ia handroso e, ato ny tragno Frederic madama. Humm ato tragno anazy za vadiny. Za io baka saiky tady azy za io. Ah zany Ia. Hitanà lalagna hely igny, mitsôfotro magnan'igny anà mandeha an-dakozigny ka akao izy mandigny anà. Ndao. Meky lalagna anà ramose, ndao. Ia, handeha any baka za. Vay avy tsy nanjary koa tô. Tsy maintsy morogno excuse hafa koa niany am mandresy tô. Ia, karakôry mandresy? Ha, karakôry Frederic? Anareo kara tsisy atao an-dakoziko sa mivony za? Aiza moa mivony anao e? Za nisy ranon-javako hely fogna tambanin'ny latabatra tô tato. Hitanao Frederic e, za hitaky vola anah fa za sahiragna sahiragna hely mihitsiny e. Ah! Tanà o mandresy e! Zay tanà boka tegna mbola agnatin'ny misy problème tegna problème maventy e! Tegna mety mbola eh manakory edy zany? Tegna mety mbola tsy ho tahako aloha volanao e niany. Hitanao Frederic e, za io tsy te hanagadra anao fa raha ino ataontsika taratasy fa vola foana ilaiko de andeha za. Ya, marina koa zany mandresy e! Natantsika taratasy marigny le raha igny fa tegna mbola izy zany zao, tegna misy problème zany zay hitanà io, tegna mbola tsy tratrako volanao e. Efa nandeha taona raiky Frederic volako taminao zay hanala olo gadraiko eh! Ah, mandresy tegna mamindra fo aminah olo e, tegna mbola tsy tratrako niany e, tegna ialako tsigny. Ame fotoana za Frederic amfregny anao manefa azy. Ya, ameo volagna raiky farany zaho agnifako volana zany. Tegna vao efanao Frederic anao volagna raiky zany? Akeo za hivadika aminao Frederic e, aza mena tsigny. Ya, mandresy tegna matokisana fa tsy maintsy azonah zany volanao amy volagna raiky zany e. Eny ary Frederic fa za ndeha e. Ya, ok mandresy e. Am volagna raiky ambony io e. Ya, ya, ok. Mandalo za madamo e. Iô, nahazo mô. Tegna vaiavy tsy nanjary misy anah io. Ana nanjary mô ino raha nanagnanà. Ino ma zany ambaranà mandresy tena ino? Fa mampalahelo za zareo. De tsy maintsy embarako tany misy enà. Ary za tsy te hanagna lôha ratsy be hotretanao e. Ao, ary tokony, ary tokony fenabaka vola izy koa avy te. Walah e, tsara raha za namana nihinagna azy tato. Le namana nihinagna azy tato tokony dresena hoe hagnefa azy. Avy ake hangalako vola aiza moa zany. Wesh, za tsy te hanagna toe-tsaigny hotry toe-tsaigny nazy eo i. Za amy raha indesiko tô tsy mila ratsy fagnahy. Zay, za tsy mila koragna lava alianina e. Voaro hanigny fa za tegna mosary e. Asa misy vary nividinao e, de ka tsakotsako edy kony akao e. Voary fô zay misy akao. Eh izany ny aniko ndraiky hivoarigna e. Hitanà ramose. Io e tragnondre misokatra io e, zare ze mety eka zare fivadiana. Raha mbola misy entagna nambelanao eky ka tsy efa izy jiaby izy ndesinao igny rô. Eh fa izy ko le nambarako anah igny e tsy indraiky vilagny araiky edy nambelako aka. Zany nefa tsy mahavoa trosako amindreo mitsy zany. Eh ary vadiny fogna eky ndeso eo ko fa tsisy entagna manjary alainao aka. Tss ataoko ino ma vadiny zany e olo manambady e. Tsara heky. Z zao izy ary andrasana antany ake zaho sao olo hafa fo akato manjary mampanahiragna. Ya eto za mandigny anah. Raha otrany indre ndraiky tokotany toy, alaiky agny tokotany ty roasiko faty akato zare. Fa izy toy ndraiky koa magnofa zare afa baraka tegna fa miala megny. Ody ato ô! Ody areo ato ody! Hum ah! Tafiditriky ingahy to. Tegna lilafiko madame Faladianao e, tegna aza attaquer za e, tegna mbô milala-paladiana aza aza ambara, za efa any an-dakozia ka. Ahoana tô mavozo e! Ya, ataoko tsy ekena. Zay zandry vao neka, anah mbola moemoe fo amin'ny. Ody ato, misy olo maty sa tsisy olo azafady e? Ah, oa, le fira moa sy tota. Mandroso ô! Ma, mbola tsy ampivoarigna araiky ny tokantragno ato e! Aboa za Frederic dia ampy malo ty. Aza mitabataba mafy be handriko ny mafana le fira Na e. mafana na mantsagna na manintsy na magnino fa aboa za Frederic. Ah, izy an-tragno akao izy e. An-tragno aiza? Ato izy. Oa Frederic e! Frederic! Chérie ô! Ma tsy niboaka lahy e! Ampidiriko agny ana niany Franco e! Hein! Kô teraka vaiavy tô! Tsy maintsy eriako fogna! Tegna vaiavy tsy nanjary mitsy vaiavy tokony e! Tsy mba hiaro za mitsy agnatin'ny lohany fa andentiky za fogna! Boite anao Frederic a! Eh! Salama Franco! Ah tsara fogna. Anay moa ngiah tany tsy hitety fogna ela be jiaby zay. Natana lala maty zany aminay agny. Ah eh tegna ialako tsigny rô Franco era tegna tsy nandalondalo zany za fa tegna nisy problème tegna goavagna tegna goavagna izy volagniko aminazy. Tsy afaka aminao mitsy tsiny io fa tsy maintsy babenah fogna. Zao izy Frederic a. Ia ia. Refa nisainay ndraiky madamo anaha trosanao amin'ny epicerie-nay akagny. Efa mandeha fito hetsy boribory. Aiza vola anahy amizike io aiza? Ary hentagna anahy fa voaendaka anahy zay tsisy kato zay. Tsy indraiky vilany anakiroa io. Eah tegna any Franco eh! Tegna voaentaka zany zay hitanah tegna tsisy na entagna raiky fa izy hitanah vilagny ndraiky tsy hita avelan'ny tragno ato eh! Hein! De mihevitra zany anah fa ambelako moramora raha ty. Ah zany eh tsy nilaza hoe tsy hagnefa eh! Fa za tegna mbo mangataka fe-potoagna farany aminah Franco eh agnifako vôlanah. Ela loatra Frederic ah! Efa mampy zay fe-potoana nilifasanao zay. Atanao lala-maty ngiah aminay agny. Za amin'io tsary ndraiky nitaky nay ndraiky tam raha zany taminao. Nambelako libre anao. Jusque zay natanao lala-maty nifoagnanà lasite mandehandeha aro. Ary amizany vaiavy io loha raiky aminao koa vaiavy io tamizany. Are tegna tegna nilifasana re mitsy le trosa. Mazafady Franco e lohanay tô tsy mitambatra. Aha, aza aharoharo le resaka mademoiselle fa anao naman'ny nigiagiaka tarô i mandamora rô anare. Zany tsy famarana re raha zany. Ia, tsy famaragna ko ndraiky fa za tsy nieritreritra hoe raha hohaninay kely igny trosainay. Ao, zao azy Frederic a, miala amin'ity trano ty nareo fa ilaiko trano ty. Ah, nanakory tsara Franco. Miala nareo e, ilaiko trano ty, ampanofaiko olo mandra-pivirenareo zay, sa ilainao alafoko izy ty? Ka zay ko ny magnofa amy tragno to e. Mankory? Magnino Frederic? Izany za magnofa zay amy tragnon'olo to fa tsy ninay tokotany to. Ah de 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 ino zany lo anoloanao vola fito hetsinakahy zany ahitanao ino? Ary gadraiko anao raha zany e tsisy hevitra a! Tegna gadraiko anao Frederic a! Tegna miangavy Franco, tegna ame fe-potoagna farany zany fako volanareo igny. Zao izy basy. Ia ia. Ameko volagna raiky anao, ary agnatin'ny volagna raiky zay anao mila hitako mandehandeha aminay arô fa tsy atanao lala-maty ery. Za managnano ratsy anao rô. Ah ia, tsy magnino zany fa tegna miangavy eh, ia. Mila hitako mandeha rô isan'andro anao. Ooh aiza ndeha hitagna vola mivolagna araiky zany lah? Teo fa nisy araiky zay koa nitaky vola taminay teto eh volagna araiky zany koa eh aiza aby ndeha hitagna zany agnatin'ny volagna araiky ndeha hitagna vola marobe zany. Magnankory? Efa misy olo hafa koa zany teo? Hein! Anah manginangina lianinay, raha zany tsisy idiranah. Vandy zany Franco eh! Anah fô zay managna vola aminakahy tsisy iky. Hein! Volagna raiky de le ameko anao Frederic a! Zay zay! Za andeha za! Ya ok Franco! Zao izy lianina a! Aha! Kôfa teraka anao, miala agnatin'ny tragno tô anah fa za tsy mila anah. Oui! Ary atao aiza ny kantsika? Tsy ilaiko zany e, za tsy mila zany. Moi ary tsy pare babè zany tsy mety aminaha. Hitiragny tsara be zaza avy ake aminjay za andeha mbela na hirenireny agny tsy vilomako tsy atako ino. Miaraka doboka ato atsika na ino mitranga na ino miseho tsy haiko fa za mila midôkôka ato. Liana, tia za na nefa za dobona amin'olo anke zay olo avy ake ao izy ambarana za. Oa toetsaigninà boka tsy tiako. Izy koa lalahy marigny anà Frederic anà ze mitsangan-kongotro mandeha mitady vôla. Ahitana vôlan'ôlo hagnifanao azy mandra-pahavian'ny vôlagna araiky zany. Asa mandeha hoatrino vôlan'ôlo hifaina agnatin'ny vôlagna araiky zany. Aleoko ny magnefa tsikelikely Frederic e. Toy izay tsy hagnefa mintsy e. Ale zany mbô ampahany akagny ampahany etoa na tsy ho voahefanao ampahany mbô sôra zare fa na hefana. Tsy zany ndraiky raha atana fa na amindreo arô tsy diavinà. Ny hilafidafiky no tokony hatana noho ny ena tsy magnefa. Tsy zany ena mô isaka mahita zare izaho tanivony agny isaka mahita zare teko ziska agnaty rôva eky himboanao i. Hivôny zare fogna. Raha mitolo atao tegna aleo zany tegna no jaloko amin'ny rafoza koa igny tegna ialako to. Jalojaloko nanino ke? Zohiko fona na handeha aiza? Arahiko fogna. Zany koa ny liana tsy rafozako avy aminao e, fa amle raiky te nandeha igny. Arahiko fogna na rafozagna na zôvy zoagny na rafozagna na zôvy tsy maintsy arahiko fô za kony mamanjanaka anao e, za misy zanakana. Ary lalahy ko tsy fezigny raha tegna tsy fe, tegna nahazo ologno anay indraiky tô e. Nankôry, hitanà tragnondre? Ya, hitako tragnonjare ka. Ndesiko avy tagny tsy tô. Ke na mihevitry mô tsy hivalera ny fitoetsy amina ana i tsisy fagnahy marigny. Ke izy eo amina natakalo vôla 700, izy amin'ny tsy fa bôribôriko magnani. Iza moa mivôlagna aminao fa natakalo vôla 700 tsy tsy manjary be raraka ty. Tsara haiky aby io. Za moa ne fagnarahagna anareo avy tagny koa. Ty fampijaliagna zare fô tô. Mbola zare mandry am fotaka ka. Makalefaka olo. Tô tô vao mirôvanay koa agny ty tsy tsy tô malôha. Humm. Ke firagna izy magnefa lambiny. Eh! Afaka vôlagna araiky zany izy hagnefa vôlantsika akeo. Ah Franco! Afaka vôlagna araiky koa. Koa tany lala-matiko amintsika aketo. Oh! Tsy saiky ny tragno refa hitako igny. Hagnano lala-maty magnankôry izy. Hehe! Ataoko mahita za tsara be izy baka. Za re kony afaka indray. Hifindra ho aiza? Anao fa tragnon-jare ka tsy hainy tany anaovany azy. Tragno i tsy feno fanihin-jare. Nagnino? Ana maregny, tragno i tsy feno fanihin-jareo za. Zy io anjara laovana azy tragno i. Anah fô ribiribe ny fagnahagny. Zany raha tany le zalahy igny. Pody anako ary igny. Tegna marigny zany. Alaiko tapaka tokotany jiaby io. Rehefa tsy mety tsy magneky miboaka amy tragno io izy. Alaivo agny, ave alafo. Mbô mipody ave vôlantsika. Dikan'izany le zalahy zany mitady hivarotra saka be loha aminahy koa. Sady efa tsy hagnefa vôla mbala mavandy koa. Ah! Karakôry Franco? Ah! Karakôry? Ehe, tsoboka na gaga hoe ngiasy tsy nandalondalo koa. Hein! Mbola vao zao le za avy taminareo tagny, efa nezena handeha handalo koa. Ah! Tsoboka na tsy matoky ke, aleo zany za mandalondalo fogna. Bon, zao izy ngiahy an, soiananao havy. Aha. Ninjovy tsara be trano ipetrahanareo ndraiky tokotany agnaty lakoro ngiahy. Aha, i magnôfa oza, magnôfa zay amizay. Anà ngiahy mavandy, anjara laovana azy io. Ehe. Zay tegna magnofa marigny zay Franco. Ah za Frederic tsy mitokiky aminao o. Rehefa tsy voaefanao trosako anatin'ny volagna raiky, alaiko tokotany devant-na io. Ah nagnino tsara? Ah efa izy volaiko am volanakay tadiavina maty bonheur aminao agny. Zay izay, nandalo agnano lala-maty lala-maty eto, volagna raiky ko vita, tsy voaefanao volako, alafiko tokotany io. Ah tegna miala tsigny ma Franco. Ke ino eky mba anjara lovanaka azy ko le nako tany ki. Ay kay zany nilaza ny marigny fogna anah zany Frederic fa rehefa voaporitra anao. Za Frederic tsy te lala an'zany e. Satria misy olo magnano trosa aminah koa ankoatrako maro be akagny. Ninah alefako aloha ka. Azoko ilany tany a devant tragnonah io alafiko io avy eo. Tsy ananako trosa eky anah ao magnaraka. Avy koa olo magnaraka avy eo mandafo le ilany alafony aminah ao koa. Ah Franco tegna miala tsigny laolo e. Ino ko mba zara lovanasy ko lafonaky zy entany mpitrahako. Ah za laolo tegna mahita hevitra e. Magnino za ko ampiasaina aminah ka to tsy mandray karama. Tsy possible zany e, ke na hiasa borne aminay akato fô tsy hinankanigny. Tokotany zao fô alevo rapapanay. Tegna azafady madame tegna lafiko vitinah ô tegna mbô zalaigny anjara lovanakahy e. Ino raha mpitrahako izy ko alainareo ko izy veke. Tegna miala tsigny. Kay fiaina ao amin'ino basy vola 700 zany e fiaina ao amin'ino. Anao amin'io tsy miasa aby. Ya, tegna andraso malôha andrasantsika le un mois nivolagniny ramose nategny etsika mahita tohiny koa. He! Tsy misomoga aminah za Frederic a! Tegna serieux zany? Ya, ya Franco, tegna andrasantsika aloha un mois zay ho za hizaha clé malôha. Hein! Mpinamagna eky antsika ro lazaina fa finamanagna io nge mba misy fetrany ihany hoe lagnina aketo farany. Fa ohatran'ny nararaotina loatra baka za amin'izy to. Ya, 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 andraso malôha un mois zay ho ezany antsika amizay mahita tohiny koa. Ah, ndao ary. Ya, ya, ya. Asa misy tamara hely aminare ka. Magnefa vôla. Misy 200? Eh, ya, amaraigny za magnatitra roanjatonare zany. Za nge aza ankilifanao eh. Rehefa tsisy vôla anao de lôso anao mandeha eh. Magnano trosa 200 koa anao, lôso anao mandeha eh. Ah, ya, ok basy Franco. Mandalo madamo eh. Ye, i fait trosa zany eh. Ah, tegna hivadiky marigny zalahy ingahy igny eh. Tegna marigny finamanagna tô tegna misy fetrany marigny e. Tegna eto vao tegna loza am raha tô. Anakôry kô tsy tonga agnatin'ny un mois zany vôlan'i Franco tsy maintsy lôso baka tany anahy. Ary ny mandresy magnanjany kô agnatin'ny un mois kô délai nameny za. Kô tsy hitako zay raha tegna lôso tany anahy jiaby tô eh. Ary nefa tsy maintsy miditra amizany za kô tsy te higadra. Tegna eto vao tegna hirenireniky zalahy za eh. Tsisy tany hipotrahagna eky. Ary va avy akato toravagna tsy mety mandeha, mifikitra eka fogna izy. Ehe mbla hoe izy tegna miara-mipetraka am agnaty bazary enky zahay. Oa baban-janako ô! Ino fô moa raha tsy andianana bazary be io? Aaha, hitan'i Mandresy za ve ke problème be koa. Oa, ke jusque mbiagna na hipetraka antragno akato fô tsy tia miboaka bazary nge hitady raha hahavelomagna atsika. Ary agny edy mora ahitagna asa mbô mahita asa môramôra antegna igny mpitatitatitra entagna an'ôlogno. E fô na ifontoko akato. Eh, mila malôha agny madamo tegna talala maty malôha eh. Za tegna tsy handalondalo agny malôha ato ato aketo. Mieritrereta anah Frederic fa fôlo andro fôgna tavela. Amin'ny vôlagna araiky teo igny, vôlagna araiky rô hono kôfa havy agny anao e, midaboko agny eh, za vola andeha hifanazagna. Anah mieritrereta anah fa tsy za. Za hitanah io anie, tragno tô ninasy tô anjara lôvanah. Kô tsy hitako vôla zany tsy maintsy tô igny amiako zare. Aiza aminjay hevitra antsika an? Fampiritarita tsy haiko e, fampizohiako fôna zany raha haiky. Ary fa zakay tsara problème eh jaly. Satria baka za tsy andia gadrakagny za. Ko fa tsy hitako volan-dre zany tanto fa eka meky zare ro lahy nindre. Ary anah ne tsy haiko e, tsy tokony votsorana tragno nipitrahana tagny fa tokony tanana fogna. Tsy voahefako baka fondrony ino ndray hitanako tragnon'olo za ve ke idiran'ny problème tretana ze wi ary ny mitako olo tsy pare baba e. Eky baka za ve mitady asa amizay wiky. Wa hanah na mbola tsy mitady asa ke hitady asa jusque firiagna fogna. Ary anah tsy mahazaka bazary ero eh za tany ndeha hitagna asa antragno akato misy olo hampiasa anah. Zany madame fa tsy asa close zany fa za zay ro afa tanto afaka agnaty menamenakah ameko zareo agny. Humm ary mbola fôsiko baka zio e vidianako lambanjaza izy kô tragno tody raha vidina atsika ve na hipetraka bazary erô tsara problème. Tsy dininapaka trasan'olo marobe amintsika i. Etsika mahita zany na mbala ho hisy ambiny zany igny vidianagna lambanjazanah zany. Ody ato ô! Ody! Zany misy vahiny e! Ampandrosoa. Azovy koa ma olo zany eka. Mandroso ô! Saholo fahitako trosa koa zany niany e koa na. Mbala tsara. Ma izy ta mbola tsara e, maresaka ana. Ah Serina ka. Serina nino ke mantsintsiny. Ah natsiaro za ke na vadiko e. Ela ino vaovao kagny e? Akôry ry mama igny? Ma izy tô avake mbola misy serie za aketo tô. Eh are za mimalo eh. Za tô tegna tsy ndy hiady raha diako avy tagny tsy ndy himalo mô hitanà boka Frederic. Ah eh raha misy ino chérie? Za io boka andirasa vôlagna aminà Frederic eh. Oa zalahy tsy azoko andirasa vôlagna ino moa na? Hitanà ôdy eh, za io boka andeha nambady, efa nisy ôlo nandeha nangataka za o tamin'ny ery mamako tagny, sôde na mbôla mandehandeha akagny, mandeha mandratra tokantragnonakà, tegna tsy tiako ôdy eh. Ary za tsy raha manambady ambanivolonay fa za io andeha sambava. Sode aminjay namana hirigna ery mamako akagny. Ma, vaovao tsara lasy zany e! Mahatsintsigny anao liana, tsy raha idirana zany. Oash. Maharary telephone-nakà serena nandeha nambady zany e. Tegna anà zany tsy mody aminakà eky. Ino moa raha tanà to? Za boka fa tsy serina anako ny fa manambady e. Ya, na nare amin'ny fa hiboaka za zay, tarimiho feky ny azo babe e. Ah zalahy, tegna saiky nanagna nanagna an'izany, anah kony mbala vadika e, ito tsy raha ilako vaiavy io. Ino lahy e? Ia, mazy mandeha aminjay na madame fa fa regninay le raha jiaby tiana hahatongavagna. Izy io moa tsy hita mariage zay moa tsy mahazo invitation. Efa izy zany e, za mandalo madamo e. Io, misaotra e naharegny vaovao tsara zahay tô tsara amintsika vaovao zany. Nicole! Oa Nicole! Andraso zaho! Nicole! Oa liany! Liany! Anao mantsy tsy liany e! Tokony za hafaky eto boka antsovina fa tsy niko Nicole anah zany. Eh reny ndraiky tô mbô tsy mi-colle fô. Tegna tsy mi-colle. Nicole! Oa rô, tsy mi-colle rô zio e! Zany tegna marina. Oa Nicole! Ah, zalahy gidragidra raha tegna. Eh! Efa ni décolle. Afa tsy Nicole fa ni décolle. Nick Nicole nanino ke? Ana mora lefaka. Ato nahatongavako i Frédéric a, za angala le vola fa efa tapitra ny iray volana zay. Ah ya, tegna misaotra anah mandresy e. Voalohany zany hitanah zany io misy plaque misoratra hoe tany amidy. Ya, hitako izy io. Ke zay hitanah zany tegna mbola agnatin'le andafotany zany agnafako le volanazy. Raha zany izy Frédéric a, tonga de alaiko io tany io. Ah ya, tsy magnino basy zany mandresy e. Tonga de efa valivalanah zany le anjaranao fa tsy jiaby ninao. Ataovy taratasin'io Frédéric fa tonga de alaiko tany io a. Ya, atantsika taratasiny izy. Efa tsy anagnana vola eky za mandresy e. Ya. Ya. Tsao mbola manao mitakitaky aminakahy koa anah. Ha, tonga de vitako tragno maventy io, tonga de anakanako building io. Tsy andeha any am président-pokontany tsika magnano taratasy. Tonga de raha mila mazava Frédéric a. Avy eo koa vadianao zany farany an. Ya, izy koa zay tadiavinah tsy magnino fa izy tô fa tegna ninakahy fa tsy raha tokony atao ranah. Ary za fa tsy sandriko hoe hivadika aminah zany, afa avy afefan'ny volanah zany tany tô. Eny ary fa za ndeha e. Ya ya, ok mandresy e. Ya misaotra fa nahazo. Ya ya, zay. Niny Franco zany tavela. Asa mba ho tian'ingahy edy le hilan'ny tany tô. Tsao boka izy mbola hagnano hiriry koa. Ary za tegna tsy haiko solution nakahy fa tô zany solution naka farany tany anahy tô ameko zare. Fa hita eo zany tohiny e, izy koa avy akeo izy tonga de efa ameko azy zany hilan'ny tany tô igny samby miala zay avy ake. Nanankôry rô? Efa nazony mandresy mô tokotany? Ya, hilan'ny tany zany efa namegny mandresy, atsika zay zany efa tsy vôlan'ny mandresy isika amintsika tô fa afaka niny mandresy igny. Aô, ary manankôry kô basy niny Franco kô avy ake? Ah ya, niny Franco zany hilany io ka zany ameko azy izy kô tiany zany tany tonga de fa alainy zany. Izy kô mbola misy vôla moa zany Franco alafiko aminazy kô tragno tô avy eo aminjay zany vôla ataoko frais mandeha madama anah sambavagny za avy ake. Ino? Tavandraina zany zaza mbô kô raha tô tsy misy lova an? Anah mbô mandiniha Frederic. Eh moa efa mahita zany e! Saika raha ampiasa lohana am razana oa. Oa ino moa tsy ampiasa loha aminjany? Zanako tsy hisy lova, avy ake zahay tsy hisy raha hohanigny. Kô fa lafo zany raha hay hapetraka anao aiza zahay ndraiky zanako. Ilany anie zany e, ilany tany io. Ma mbô nisy andro koa ho anah zaza tô fidohan'ny stock ato. Zany satria na lova tsy ho azony na ino tsy ho azony, andro ratsy iny dohan'ny zo. Fa za aloha ndraiky na ino raha volagninao e, za zay aloha faravoravo e, afa tsy maty aloha lalagna raiky le miakatra am mandresy igny, afa zakako zany mandalo amin'igny fa tsisy raha atahorako. Za koa migaga anao, raha tokony efa vita fa ela zy regny de mbola ny tananainao ake fô tsy haiko raha ny tanagna azy. Raha mety aminaze malôha tegna mizaha asa aminjay oe ke fa lera mizaha asa. Mandigny ho anty lafa fotsy volo vo zay ndy hizaha asa. Zany mitsy programme naka ze izy koa vita neny franco to eto atsika mipetraka mizaha asa aminjay za am lamoko anah i. Ma haiko edy kony e fa za toaka ato tsy tsy haiko edy e tsy na piso midôko antragnonah tsy maintsy hivolo aminah kindraky kôlogno be hotretako toka hipetrapotsiny tsy hoisy raha hohanigny. Aha zany aoka koragna zany e. Ze malôha fa hafaka alôha raiky igny fa miandry ny franco ko antsika ze i. Humm ary efa tsy ho ela franco ze ho avy satria nagnanio izy teo igny ke hafaka andro araiky mandresy havy teto havy aminjay koa franco tsy maintsy fa ho avy koa zay fa lôsony boka andro araiky ho avy koa franco iambeso ake fô za mirendra ana ana ko agnano hisitrisitriky afa hainà za he tsy manitriky raha tsy maintsy apoakako fôna ana aiza tany isitrihana tsy haiko na hilevigny ambany tany tsy ho hitako e fa izy koa mbola haiko tany voniana tsy maintsy afôsako fô. Zay. Ah, ny antony atongavako aminareo roa eto tsy handeha himalo fa manakôry fandehan'ilay vola 700 Frederika. Ya, tegna misaotra aloha na Franco e, nadigny hatraza- hatramizay ke zay izy tegna fa nahita solution fô ke. Ino solution hitanao ino? Zao izy Franco e, ty hilan'ny tanin'le nameky mandresy ty zany ameky anahy zany hilany io. Ay, ty tokotany devant eto ty? Ya, ya. Hein, hafatrafatra ameko anao Frederic a, mahaiza magnano karaha io koa amin'ny fiainana. Mitrasatrasa amin'olo anao hainao tsara magnano mafy regny. Agnapoajigny avy eo amizay ataonao lala maty akagny. Are zalah aiza de mitorogno amin'ny magnan'io loatra fiainagna fa tsy mahalasa lavitra, ananan'olo alahelo. Ary matoa vôla igny nampindramigny anao noho noho izahay manam-pitiavagna hoe namagna anao, tsy tena hijaly. Nefa ndraiky are ndraiky manangana fahavalo ndraiky are am farany anefa zigny raharaha zay zao natafandafy lôvanao anazy igny raha aminakahy manokana za tsy te hangala azy io fa le toetsaigny indesinao aminazy mitsy mampalahelo za. Nirafesana lasite ngia zay nataona lala maty lalagna misy zahay akagny anao nieritreretiko fa tsy antsoy eto nefa anao aketo fô anao fa nataona sary tsy hay tany misy zahay ka alaiko io tokotany io Frederic ataovy mazava tsara taratasy fa anamboarako raha akeo ataovo fanako anao zay raha nahazo anao zay. Magnanognano lala maty amin'ny ndramagna vôla io. Io tsy fatao io. Aleo miboaka amin'ny tompon'ny vôla fogna anao miala tsiny rehefa tsy takatranao le raha. Fa tsy mivônivôny milefalefa jusque ny anangananao ady lasiteka. Zay izay. Ya, tegna misaotra anah Franco amizany fa tegna regny moa zany efa raha fa nandalo fa lasa zany e, tegna fa tsy hampody reky zany zaho ary ahitantsika taratasy mazava tsara zany tanto aminjay zany mba tsy hampisy problème amin'ny andro hafa zany e. Tsy de zany anao Franco misy vôla fa alafiko mboa ny tragno tô zany. Aiza mamarotra tanindrazana Frederic a! Ny namezanao anay sy mandresy io ara ohatrany fa mampalahelo zahay satria raha ny place-ko manokagna anjara lova zany tsy famegny ologno ary tsy fa lafo koa fa tarimio fa matoa izy namen'ny dadabenareo taloha tagny dadilahinareo tagny anjaranao io ary za tsy hamoaka vola amin'io fa tarimio anjara lovanao za tsy kitiky tragno io fa le namezana za sy fanako za toy tô nitazoniky. Zay zay fa tsy tsara mandafo an'io Frederic a! Zay, mahaiza mamindra amin'ny magnaraka. Ya, tegna misaotra Franco e, amin'ny anatranatra jiaby nataonao tegny fa hita fa tegna tsy nety marigny le raha natako e, tegna nanegny be zany za nagnano le raha igny, tegna marigny zany, tegna tsy falafo marigny le tany lôva fa nefa moa noho ny antony le tsy azo agnoharagna dia tsy maintsy nandafo zay tany zay zany zaho mba hameregnako le vôlanare zany. Zay. Tegna managna namagna zalahy managna anareo e. Tegna tsy nagnary am satro re fa namonjy zaza ny. Bon, raha olo hafa zegny Frederic fa efa maro fanagadragna nahazo anao zay, za malôha tsy mahavita manendaka entagna ohatry nataon'ny vaiavy igny fa igny moa raha fahefany, ataovy mafahy anao zay. Ary enao ngia mba mizahava asa. Aiza matoa totro foagna magnan'igny miaigniaigny am trôsa, mangalangala raha amin'ôlogno, mampiasao angôvo zalahy e, ana mbola tanora be izy lah. Nda mitaritarika posy ireo mitatitatra entagna am parkage ireo iagny, mivarobarotra ôhatra, misy vôla hely mba ahodikodigny le raha an-tanagna fa tsy miaigny am trosatrosa amin'olo jusqu'à firiagna. Zay, tapitry ny nahy fa rehefa avy eo zay ndraiky madamiko avy akeo soratagna aminazy baka tokotany io, izy mahay raha tany akeo. Ah ya, ok Franco eh, misaotra betsaka. Zay, za handeha za. Ya ya. I kôna lafo na tragno tô Frederic. Mbô nianarako namira fira hôlo meso eky. Ya, satria habokana tsintsinjo ny hoavin'ny zaza tô. Efa nihinà fô tiana ho e. Ha! Ya, za zay rô tegna ravoravo tegna fa tsy lala matiky amin'ny antsoy tô fa za hoby lalagna jiaby regny. Mahatsiarotsiaro ny talôha e. Ana zay tsy mbola hagnano casque moto indy hiboaka amin'ny lalagna igny. Ha! Sagnatria ny vavanao, tsy ho isiky zany casque moto zany. Zaho aloha fa mazaka lalina kely mba nagnano kasikasika moto anako za. Za koa nieritreritra izy igny fiaron'ny kasibosy e. Ehe zigny ndraiky liana tegna tamiko za e satria aho tegna nandravagna tokantragno anazy zany fanaovako trosatrosa igny. Igny madama raha tiako be igny lôsy nanambady ôlo hafa igny. Avy amina hafa nahatonga zegny nandeha. Ke za moa tsy tia anao Fredy. Ehe anah ndraiky anie tiako fa noho ny hoe tam fahasahiranagna fô zany zaho lasa tafamoaka vava taminah zany. Mazy regny ko no namparary fônah fa nataoko tsintsiny regny tsy nasiako ino am fiainagnantsika fa ni insiste be zay za nitia ônah satria anah tiako, anah mpampanjanaka tsy afaka ialagna. Ary anao chérie manomboko zeo eh, mbô manaova jery raiky aminah. Ma ia izy kô jery tsara ndraiky itambarantsika ia pare za. Fa izy ko fagnahy ratsy, ialako tsiny baba fa tsy afaka e! Notandrignesintsika teo. Lalamaty.